izahay dia avy any distrika anaparafaravola efatra izahay no misolotena an'izany ny zavatra nisy tao anatin'izany alababo izany de zao rahalahy mikiporaika amin'ny kandidanay efa maty rotoany lasy zay misy manaosony lasa mifidy fanahoana faharoa ivitra ny borampifidianany zahay efa voasiny 300 voix tao amin'ny commune morankoran mambaibo ny zavatra nisy tao ambody fary tsy hita ny lista ny bentanàna tsy hita ny lista misy andrempifidy mpanohana ny bentanàna zava-doza no natao amin'ny fitondrana samy atrika aho saha manota ny zany jadony izany izahay distrika naparafaravolo vonona tanteraka hiaraka ny mampary satria tsy rary raha azonay atao mangataka ny miverina ny fifidianana vonona izahay mbola hiaraka zay zay zany zavatra erika hoe olona roanjato mahery ao anatina fioara izahay tsisy ao anatin'ny lista dolodolo de miprofo mivaingana de zao tao amorankoroma sy ny distrika naparafaravolo ny senita mihitsy no miraitsy kombakomba amin'ny président de fokotany nomena vola tsy hita daholo ny lista misy anay ranomaso tsy ranomaso ny avahoaka na anoloana ny tranonay de za ny teny hoe mbola hiady iresaka any amparlementaira tsy maintsy misy andro iray ionanay amy parlementaira hitondranay nyzany alahelonareo zany satria mitomany ny vahoaka tsy nifidy zahay tsy ao anaty liste zay nefa dia anisan'ny nanoana nanao propagande na andritrany dimambefoloana rehefa natao fanisam-bato rehetra dia naverina naveriny indroa naveriny intelo naveriny iny efatra ny fanisam-bato teo mason'ny kandida rehetra ary naresy nanelambato telo monja no naresy madame josephine nahazo taratasy avy any amin'ny senita zahay zany nanamarina zay miaraka professeur verbal senita rehetra telo andro taorinan'izay a dia le maire tao atoerana zay natasaka ny kandida miaraka taminy miteny tamin'ny olona fa ovako fa tsy mety aminay io miantso anay ny olona miverenareo aty fa mitabataba be ny olona aty hoe ovany io za moa tsy de taika amizany satria efa nazava le vany mpifidianana tsy nakany zahay mitranga tokoa le izy akehitriny fa tsy taritasy faharoa senita misoratra fa lasa le olona resy lasa naresy ka misy kandida mifanenana tamin'y josephine mba angatahako anao mialatsiny a nanafatra azy avy any a izy nanolo tena hoe alo mampahiteny mihitsy satria izy zany fanenana tamin'y josephine tany izy tamin'ny andro voalohany asabotsy maraina de mahabokatomin'ny commune fa nandesy madame josephine azy ny tena koara de fa nandefa misasy tany aminy tamin'ny sefotaon'izay ny alaka misy tena eompeo ako fa isy arodikodina ny valimpifidianana sy nataon'ny tsoroketo depute manjakandena izy zany nikarakarakio de miantso tsy nahazoazako zako fa nandefa misasany ko tamin'ny madame josephine hoe mila amresakaiky antsika menada fa misy zava-dehibe adiatanany tsy nahazo azy moa zahko tamin'izay a de izy mitonga ny antsoako androany mba ilazan'izay valimpifidiananzay ka angabe zay maro raha nahita tamin'ny gazety fa lasa an'ilay afompivoarana ny fandrisena io a de toanany madame le député manjakandrina ary izy moa tamin'ny andro fotoanandro seranaovany ny monsieur président lafarmana propagandatany ho an'ny tima de tsy sanypota teo anatrehan'io afompivoaranaio izy fa ny tima no natonona de izay a nanotoloina anlay valimpifidianana sako teneny atio masonareo zany ary sako ijorona vavolombelona ka lay teo zay nataony tao a de tsaika hoe tamin'ny produit voty izy nanaovany azy fa de nisy teko lasa anazy lay zany a ny fandrisena fazanabavo sozefenina kosa dia lasa misy ka zay zany teneny anareo hoe manatena anareo atao amin'ny mapary izyray mba anaoana an'izay valimpivitra anan'izay satria marina io valimpivitra ananyio ary de natrany manjakandrina izy io a naboka atao manjakandrina fa madame josephine aloha naresy dossier rehetra miaraka amin'ny fanamarinana pv rehetra rehetra zay eto ampilatananay a sy ny candidat rehetra ny faninana hoentina
any amin'ny tribunal administratif. Atambatra ina betaka depotaka ny capture dia efa nisy an-tsaina ny mafy ny sifisiana charte amin'ny bulletin ka rehefa moa no fahamaizanay ny fiaregnana ny patron de la zoel amin'ny fitondrana dia ny fonciany zay isika fa ny manao bôl zany ka na dia misy azany akamely dia nyjoro zay na manao proteste biasa ary dia ny afara tamin'izao fandresena no entina zanamaso kristine zao na ditao zany zanakamasoa efa nampisinay zao le izy ary finizanona fotsiny zahay na dia ohatra le halabaty maro samihafa regny bulletin précocer regny dia zavatra ny agnana hitako fianaratsora igny iregny le fagnodigodignana pv regny dia efa ny agnana hitako fianaratsora igny ary sainay ny teny aminareo eto fa tao anatin'ny folo andro monja no nanaovany mapahary campagne atao fianaratsoa fa ny niasy vaemba dia efa enimbolana telo volana lavitra ilazana amintsika zany zao fa mapary a mandresy ary tsy tiany mapary ny vahoaka fianaratsoa fa lainga marefitotona dony regny zavatra tenenina tiatanareo reny zao zala tsara ho fantatsika misy résultat avoaka ny senita ary zahay ihany koa tsy ny anona fotiny zay satria efa fantatray zany reo paipaikady halabato sokosoka zay taonzareo nametaka n'le délégué zay a isaka bro de vote satria misy bro de vote dimy sisy folo ao ary ny déploye olona koa zay tamin'ny fagnisambato nijery mivantana ny résultat tegna tableau ary de hitantarana fa nandresy ny mapary tsisy adikevitry zany fa ny akoatran'izay de resabe fotsiny misy koa nyteny hoe raha zanamaso kristina tsy avy fianaratsoa diso zany tompoko ny kandidaty ny hvm tsy avy eo fianarasoa fa raha zanamaso kristina ty zao taranaky ny tompony tanàna amy fianarasoa zay raha bolibolo zay dikan'izay diso izy zany fatafantatra anao mbalaoka diso mantsy zavatra ray satria mba mampanahivy ihany satria ny fiverena raha zanamaso kristina amy fianarasoa sy ny fisafidianany olona azy dia mazava tsara hoe elona ny mba nanaovany zavatra zanaky fianaratsoa izy dia iverina ny fianaratsoa manibabeny ary sy ny fidimbola ny olona sy nanome voly zahay sy nanome vary zahay fa ny fitiavana an'lehibe indrindra ka votorofo zany tafitibavana ny matoa amin'ny razelina tary ary mbola izinizinina eto fa ny mapary no mandresy fa ny azo vahemba dia resy zay gny afa